mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho any rehetra. Merci toi amilay nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Hoay toa lasa misy volafotsy akindry. Le tsy inona izany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Bara. Jovena, source d'énergie. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fitombropolo jolay 2020 sy 2020 manolotra ny araba tompo kilasy tompo vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany ireto ary ny lohateny ny vaovao amin'ny ity androany ity. Ny trangana lozam-piarakodina moizana ain'olona androany tany Ambatonampoka amin'ny lalam-pirenena voalohany. Tsy olona roa misarotava mirongo-basy no voalaza fa nakankeriny ilay zaza enitaona tany amin'ny distrika Amparafaravola. Isan'ny hotaterina amintsika eto anatin'ny logité ny akony lalaon'ny nosy aty amin'ny ranomasombe indiana izay taterana any Maurice. Tsy maintsy anaraka fiofanana momba ny filatsahana amin'ny helonaina kosa ireo mpianatra ao miaramila amin'ny sekoly any Antsirabe. Sehampiariana atody any Mahitsy ny 30 isanjato ny mpandraraha atody ihany no mahavita mandoetra ara-dalàna any amin'ny commune. Any ivelany dia tanimboly amina hektara maro no kilan'ny afo ao Frantsa fa maizana izay miteraka fa tiantoka ara-pokatra ary mahatonga ny mpizahatany maro voatery nafindra toerana isorohana ny loza. Ny mazava ho azy ny trangam-piarahamonina ny lafim-baovao mahakasika ny fanatanjahantena ary ny akon'ny andro faharoan'ny salon maison et déco isan'ny ho hitantsika ireo androany ato anatin'ny fampahalalam-baovao fa zao aloha dia ho arahantsika avy hatrany à la une. Araky ny efa natsidika teo dia ny trangana loza mpiarakodia androany tamin'ny lalam-pirenena voalohany mihazo anarivon'ny mamo teo Ambatonampoka. Olona roa no maty teo ny eo vokatra izay. Fiara tsy mataho-dalana no nitondra azy ireo raha ny fanazavana voaray. Olona 5 no tao anatin'ilay fiara nalefa vonjomaikeny amin'ny tobim-pahasalamana ny 3 tamin'ireo niarambona. Araka ny fanazavana hatrany mpivady ireo namony ainy namelaka ambody 3 mirahalahy andeha hamonjy fitoam-bavaka no dian'izy ireo izao tradoza izao. Fa avakisan'ny kodiarana kosa no voalaza fa niteraka ny lozam-piarakodia nandeha tamina fangainam-pandeha mafy raha teo ny fiara ka tsy tafajanona raha ny fampitam-baovao voaray hatrany. Fa mikasika ny trangam-piarahamonina izay ihany nanao tatitra tamin'ny mpanao gazety mikasika ny loza nabakabaka tampoka ny tranga tany Mahajanga ny alakamisy maraina teo ny commandant de compagnie frontalière any Mahajanga dia ny lieutenant Tombosoa Fianoanjara fantatra nandritra izany fa tsy dia salama saina loatra ilay tovovavy britanika nitsambikina avy eny ambonin'ny fiaramanidina ary tsy mbola hita izy hatramin'izao. Mitokosa nefa ny fikarohana ataon'ny mpitandron'ny filaminana any an-toerana araka ny vaovao nangon'ny Sonia Andrenirina sy Doda Rajaranjato. Ity tazantsika amin'sary ity ilay fiaramanidina nitondra ireo mpizahatany roavavy teratany britanika nanainga tao Anjajavy saingy Tratoza. Nisidina teo amin'ny 10 minitra teo mantsy ny fiaramanidina no voalaza fa nitsambikina avy eny ambony ilay tovavy britanika iray 20 taona. Raha nitatitra ny commandant de compagnie frontalière ao Mahajanga ny lieutenant Tombosoa Fianoanjara tamin'ny mpanao gazety dia fantatra fa tsy dia salama saina loatra io tovavy io ka izay no nahatonga azy nitsambikina avy eny ambony.
voatery nijanona eto Mahajanga araka izany ity fiaramanidiny orinasa MTA mitondra ny laharana 682 5R tsipika MPE ity fiaramanidina izay nandehanan'izy ireo raha toka tokony azo an'Antananarivo. Ny olo zany ohatra nisy efa nisy problème teo amin'ny toe-pahasalamany dia nanao forcé ny latsaka ka nakaiky ny dranony Mahajamba dia tsy tanan'ny mpiaradia aminy zany dia latsaka hatramin'izao zany mbola latsaka any ilay izy dia amin'ny asa gendarmerie moa amin'ny zavatra ohatran'ireny tsy maintsy manao fanadihadiana sy mampilaza ny ambaratonga-pahefana rehetra. Tsy mbola hita moa hatreto io tovovavy Britanika io mitotsy ankiato kosa ny fikarohana ataon'ireo mpitandro filaminana ao amin'ny renirano Mahajamba izay heverina fa ny anjeraniny. Efa azon'izy ireo ihany koa ny mombamomba ny sidina sy ny tahirikevitra rehetra ahafahana mamaritra ny toerana heverina ahitany io tovovavy io. Ny pilote moa zany eo amin'ny 5 minutes teo voalo eo zany no nandehanany dia ny vitesin'le aéroplane zany 90 nœuds dia ataontsika moramora eo zany kajy dia eo amin'ny 1100 eo zany ny altitude dia ny 58 nautique miala eto Majunga zany no toerana misy an'le latsahan'le Britanika. Efa nanomboka omaly alina moa ny fikarohana azy saingy tsy mbola nahitam-bokany hatreto. Mariana fa efa mampiasa fitaovana isan-karazany amin'ny fikarohana io tovovavy Britanika io kosa ny mpitandro filaminana eto Mahajanga. Fa zazavavy kely enitaona no fantatra fa nisy nakankeriny tao an-tranony tany amin'ny commune Ambodirano distrika Amparafaravola ny alakamisy teo. Jiolahy roa misarotava mirongo basy no voalaza fa nanao izay fankanan-keriny izay. Mbola mitohatra amin'izao ny fikarohana ilay zazavavy kely raha nambarany seraseran'ny Gendarmerie Pirenena. Nanangona ny vaovao mikasika izay isany Andrenirina sy Kasambola Manana. Roa andro taty aoriana nakankeriny azy tsy mbola hita hatramin'izao ny misy ny aina zazavavy kely enitaona. Raha tsy ahivina dia ny alakamisy 20 Jolay tokony ho tamin'ny 7 ora alina no nalain'ny jiolahy misarotava tao an-trano ity zazavavy ity tany amin'ny commune Ambodirano distrika Amparafaravola. Raha nambarany seraseran'ny Gendarmerie Pirenena dia ao anatin'ny fikarohana azy ny mpitandro filaminana ny an-toerana. Efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana rehetra saingy mijanona ho tsy ambaratelo hatreto mandra-pahitana ity zazavavy kely ity. Raha dohariny tsy sombo ny aina Rishna na iaina no anarany, zarazara hoditra ary bory volo, akanjo mangamanga misy mena ny lohatanany, grenouillère no nanaovany tamin'io. Ireo ny mombamomba azy ho an'izay nahita na manam-baovao mahakasika azy ka mba hampandre avy hatrany ny manam-pahefana. Lafim-baovao hafa indray no arahantsika rehefa avy eo fa izao aloha dia hiato vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Manohitra ny fampahalalam-baovao eto amin'ny logité isika tompoko lahy sy tompoko vavy miditra amin'ny andro faharoa androany ny hetsika salon maison et déco izay tanterahana eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Tazana eny an-toerana avokoa ireo karazan'entana maro momba ny fikarakarana ny trano, ny kojakojan-dakozia ary ny fanaingona zaridaina. Ankoatra io dia misy ihany koa ny fihenam-bidy-goavana ataon'ny mpampiranty rehetra mandritra ny salon izay mariana fa ifarana rampitso arahantsika ary ny fitim-baovao entiny Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Fanaka, kojakojan-dakozia, voninkazo sy fanaingona zaridaina samy hita etỳ amin'ny salon maison et déco etỳ amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina avokoa ireo. Eny fa hatramin'ny briky sy ny fasika amin'ny kalitao tsara ho anao izay manao trano amin'izao fotoana izao dia mbola tazana etỳ ihany koa. Tsy diso anjara ireo izay mitady tany na trano, misy trano eva manokana ho amin'izany koa etỳ an-toerana. Santiolana ireo no tanisaina teo ireo. Ankoatra ny karazan'entana maro tsy tambohisaina dia tsara ny mampafantatra antsika fa milatsaka ambany ambany raha mitaha amin'ny any amin'ny magazay ny vidin'entana rehetra ato amin'ny salon maison et déco. Dia izahay dia manao fanaka palissandre. Rehefa palissandre dia ataonay avokoa stand numéro 50 no ahitananay koa manasanao ary satria raha pitso ny farany dia manasanao hitsidika ny stand ho avy aty amin'ny salon maison et déco. Makasika ny fihenam-bidy dia amin'izao salon maison et déco zao zahay dia manome
fiainam-bidy ho an'ireo izay tonga maka entana atao aminay ary indrindra ao anatin'izany koa ny transport ny entan'ny zareo. Ny Vitaphone Madagascar sont numéro 44 de 45 hitanareo aty amin'ny salon Maison et Déco. Andro faharoan'ny salon Maison et Déco ny androany efa betsaka aloha mpitsidika dia manasa anareo zay hoe tongava aty fa misy zavatra be dia be ho hitanareo aty mandray commande izay misy matelas mandray kokoa zay commande resaka coussin ankoatran'izay misy zava-baovao hitanareo aty misy le atao hoe pouf-poire efa be dia be ny nanjifa afa-po zareo dia mino fa tsy ho diso anjara amin'izay koa ianareo manao fiainam-bidy 100 paysan Vitaphone Madagascar amin'ny zavatra rehetra hitanareo eto amin'ny stand. Any amin'ny showroom manay tsy misy an'izay 100 zay fa tsy amin'ity salon ity rery ihany. Misy parfum de maison ato déco ho an-trano dia misy ihany koa kilalao ho an'ny ankizy dia manao offre ngeza be zay aty amin'ny salon moins 20% amin'ny article rehetrarehetra dia manasa antsika rehetra ho avy hitsinjika ny standanay dia ho avy ihany koa rapitso fa mbola mitohy mandra-pahatonga rapitso le salon. Ireo rehetra tonga tetỳ atoerana tamin'ity andro faharoan'ny salon Maison et Déco androany ity dia tsy vitany hoe nitsidika fotsiny fa marobe ireo nanjifa nanararoatra ny fiainam-bidy. Nafinaritra satria nahitana izay zavatra ilaina le izy. Za zany tena ny intéressé anale fatana mitsitsy izay tena nandehanako taty dia le courte ho an'ny zanako ie tany magasin tsy nitovy an'le izy taty dia tena misy le réduction dia irarina mba hitovy foana ny hetsika ohatran'izao. Mahafinaritra sady ahitana zavatra be da be mahitsy ny momba fanaovana trano. Manao trano zay dia manao finition trano zay dia mitatitady momba ny fanaovana trano. Amin'ilay fanaovana trano, loko, décoration, amin'ny finition trano rehetrarehetra. Ny tadiavina aloha zany ny tena marina mijerijery fa hoe ny tena mahaliana zany dia atao amin'ilay resaka tolotra tany satria manahirana le resaka fikarakarana tany amin'izao dia hoe mitady fikarakarana momba ny tany, mitady tany zany ny tena marina mba ahafahana hoe homandry kokoa zany ny saina zay ny tena tombony nandanana ty hoe eto amin'ilay resaka tany zany raha miditra ato amin'ilay resaka tany ato amin'ny Maison et Déco dia milamina ny resaka mutation zany hoe tsy mivezivezy tsony zany ianao, tsy miasa saina amin'ny fanoratana ny tany fa volany alohanao dia manarakarak'izay koa ny fahamorany mora kokoa izy raha olo eo dia mividy amin'ny olona tsotra ny ivelany dia zay zany hita tena tombony. Ho anao izay maniry ny hitsidika ny salon Maison et Déco ary aza misalasala intsony fa tonga avy ety amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Rapitso no faratoboka. Andro faharoan'ny salon Maison et Déco androany zany hoe mbola misy ny rapitso mifarana rapitso lahady ny salon Maison et Déco dia tonga fa izay mbola tsy nandalo taty dia azadiny fa misy reto mbola arahantsika amin'ny Master Imo azahoana tany mindrefy 300 mètres carrés ny Mertsy Atosika. Atsidika ihany fa iray alina ariary monja ny fandraisana anjara amin'ilay tombola izay mety ahazonao tany mirefy 300 metatra toradroa eny Mertsy Atosika. Rampitso amin'ny 4 ny fisariana mandritry ny famaranana ny salon Maison et Déco ety amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Antenena fa ho betsaka isika no amonjy sy tsidika izay faradoboka ho an'ny hetsika salon Maison et Déco atao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina izay. Lafim-baovao afaka kosa indray tsy maintsy hanaraka fiofanana mikasika ny filatsahana amin'ny herin'aina na ny parachutisme ireo mpianatra ao miaramila amin'ny sekoly ao Antsirabe. Voalaza izay nandritra ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny mpianatra andian'ny faha-efapolo atao amin'ny akademia militaire tany an-toerana. Misalotra ny anarana général de brigade Andrianaivo Raymond moa ity andiana mpianatra vao navoaka ity. Mitoditra ny momba izay koa sy Fenoaza Ariana sy Anjara Kotonorainy. Navoaka omaly tany amin'ny renivohitra Vakinankaratra ireo mpianatra ao miaramila andian'ny faha-efapolo tao amin'ny akademia miaramila Antanambao. Fandresena 2020 izay no nentina namaritana ny lanonana tamin'ny ankapobeny. Itarika fandresena trano an'ny tandratana raha ny fanazavana no anton'izany. Iparitaka manerana ny nosy ireo manamboninaitra 550 ireo izay samy anana ny andraikiny avokoa eo ny fitandrona ny fahalemana sy ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany.
no ampatsevy ny filoham-pirenena nandritra ny lahateniny ny mahazava-dehibe ny fiofanana sy ny adidy amanandraikitra miandry ireo manamboninahitra ireo tao anatin'izany ihany koa no nampahafantariny ny lalam-piofanana vaovao tsy maintsy hoaran'ireo mpianatra ao manamboninahitra. Dia rehefa afaka ny kazavy any la réunion izay vao miofana amin'ny latsaka herinahina ny sortant ny akademie nefa ny sortant ny akademie rehetrarehetra zany tokony misy fiofanana foana atao. Io mahita ny général reto misy insigne io dia io insigne io midinihako tsara atao misy parachute izy io lasa insigne hoentana fotsiny ilay izy fa tsy isy tsony ny fiofanana amin'izany zay tena ny hoe averitsika amin'ny toerana misy azy ny foloany tao zao zay sortant manomboka eto zay sortant manomboka androany zay sortant rehetrarehetra eto amin'ny akademie miaramila dia à la disposition ary zareo ny kaza mba iofana mba ilatsaka ilinaina mba manana parachutiste maritsika satria izany ny marika tokony apetratsika eto amin'ny klasy. Niova tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny saina mari-pamantarana ny akademia miaramila eto Antsirabe nahazo tranom-boky vaovao ihany koa ity ivon-toeram-pampianarana ity tonga nanotrina ny lanonana tany an-toerana ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny ministry ny filaminana anatiny ary ny lehibe ny état-major. Eo amin'ny lafiny fanabeazana dia novatsiana fitaovam-pianarana ny mpianatry ny EPP Ambohibato hiatrehan'izy ireo ny fanadinana sy ny taom-pianarana vaovao. Ny 520 isanjato ny ray aman-dreny ihany no mahavidy fitaovam-pianarana ampy any amin'ny fiandohan'ny taom-pianarana raha ny nambarany taleny sekoly ambaratonga fototra Ambohibato. Misy akony amin'ny fahazotony ny ankizy nefa rehefa tsy zarazary na tsy ampy izay fitaovam-pianarana ampiasaina izay. Nandrindran-tsara ny fanatsiadiana mikasika izay kosa itota rahatsarin-jato. Mahery ny 300 ny mpianatra eto amin'ny EPP Ambohibato anatin'ny commune Ambohimanambola distrika Avaradrano olana ny tsy fisian'ny fefy nefa amorona arabe ny sekoly ary tsy ampisasaka ny efitrano ka ifandimbiasana ny mianatra riva. Tsy ny fototra avitrasa ihany nefa fa manahirana ihany koa ny tsy fampiny ny fitaovam-pianarana. 520 isanjato ny ray aman-dreny ihany zany ny tena hoe mahavidy fitaovana tena hoe ampy amin'ny fiandohan'ny taom-pianarana. Vao manomboka ohatra zao hoe lany iny ka ampiasaina iny na iny stylo ampiasaina iny dia amin'izay izy manomboka sahirana hitady an'ilay solona. Misy akony amin'ny farisian'ny ankizy ho any an-tsekoly rehefa tsy zarizary na tsy ampy ny fitaovam-pianarana ampiasaina. Antony nahatonga ireo tanora manao asa an-tsitrapo manohana ny sekoly ambaratonga fototra. Safidy l'EPP zahay satria hoe ireo zandry ny miovy ny EPP matetika miala andarana voalohany foana ny an-dakilasy dia mila renforcer izy ireo mila pina izy ireo amin'ny resaka fampianarana. Ny hevitra vaingana amin'ilay izy fianarana mahatafita izay ny tena fotoatin'ilay fanohanana. Ankoatra ny fitaovam-pianarana iraisany rehetra misy ihany koa ny tablety ho an'ny ankizy voalohany isan-dakilasy ary iray amin'ireo nahazo izany malala 12 taona anala CP amin'ity nanaiky ny zara ny fomba ombiazany amin'ny fianarana. Ny torohevitra dia miainy ny mpampianatra dia rehefa ariva rehefa avy mianatra dia misakafo dia avy eo mianatra lesona. Mahery ny 30 ny EPP eto Andrenivohitra nanatanterahana asa sotoy izao ka toanana amin'ny fitaovam-pianarana hiatrehan'ny ankizy ny fanadinany sy homanana indray amin'ny taom-pianarana vaovao. Ny lafin'ny fiarina avy any Mahitsy Antanety be Mahazaza ny 30 isanjato ny atody eto amintsika mbola ambany nefa ny vola miditra amin'ny commune avy amin'ny Tamberimbidiny izay sy ampiarina atody izay. Ho any Mahitsy manokana dia ny 30 isanjato ny mpandrara atody ihany no mahavita mandohetra ara-dalàna ary vokatra izay raha tokony ho 10 ariary ny vola miditra amin'ny commune dia mihena hatrany amin'ny atsasany any ka lasa manodidina ny 5 alina sy 4 ariary. Ny fanampanazavana. Mananika ny 3 alina isan'andro ny atody miainga eto Mahitsy araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitra ariary isaky ny atody no hoetra raisin'ny commune. Sainga amin'ireo mpandrara anjatony ny 30 isanjato ihany no mandohetra ara-dalàna any ka raha tokony ho 10 ariary ny Tamberimbidy miditra amin'ny commune dia ny atsasak'izay no azo.
vola miditra amin'ny commune zany atao anatin'ny ray volana dia atao hoe any amin'ny 200 000 ariary restorana atody fotsiny zay. Misy indraindray izy mandoa isam-bolana, indraindray isan-kerinandro, indraindray koa misy tsy mandoa koa ny sasany fa miainga amin'ny alina ohatra amin'ny roa maraina ny atody dia tsy hita ao anatin'ny contrôle, tsy hita amin'ny contrôle. Na izany aza nefa ho fitsinjovana ny mponina miankina amin'ny isan'ny atody amidy no akan'ny commune Tamberimbidy raha ny fanazavany ben'ny tanàna Rakotovao Andrembololona. Ny mpandraraha amin'ny atody manka misy ny efa lasa lavitra, misy vao manomboka. Iza no atao andohan'le ristorana tena mandohandre dia mba le olona efa le hoe mba le olona efa mba mpandraraha efa mba tsara fitoerana zany ohatra hoe manana koa hatramin'ny 2 arivo miakatra na 5 arivo satria raha koa 10 zany no akano restorana ohatrany mampime ihany. Etaetan'ny commune Mahitsy ankoatr'izay ny ampitomboana ho 10 ny isan'ny polisy munisipaly miasa any an-toerana. Roa ihany tsin'izy ireo amin'izao ka tsy maharaka ny andraikitra tokony ho sahaniny. Anizantsika ny vaovao ny lafin'ny fanatanjahantena ny akon'ny lalaon'ny nosy aty amin'ny ranomasimbe indiana izay tanterahana ny Maurice ny batany fandresena ny ekipa pirenena malagasy amin'ny taranja basket skatsy vehivavy rehefa nifanandrina tamin'ny nosy La Réunion nisaraka teo amin'ny isa 3 no 7 ny ekipa rotonta nomotsany ny ekipa ny Seychelles skatsy vehivavy kosa ny ekipa pirenena malagasy teo amin'ny taranja volley resy Seychelles tamin'ny 7-3 Madagasikara mbola andrasana ny voka-talao eo amin'ny taranja volley ho an'ny skatsy lehilahy izay ifanandrina ny Madagasikara sy Maurice. Ny taranja basketball skatsy lehilahy izay ifanandrina ny Madagasikara sy Mayotte kosa dia noho ny firotsahany orana mahery vaika dia nofoanana ny lalao famaranana eo amin'ny taranja baolina kitra ho an'ny androany adiny 2 talohan'ny tokony anombohan'ny lalao teo amin'ny nosy La Réunion sy Maurice taranja baolina kitra no nanapa-kevitra ny fiamoran'ny lalao ho amin'ny rampitso ny tompony andraikitra any amin'ny kianja Auguste Folaire any Flac rampitso amin'ny 12 tolakandro no atao ny lalao famaranana. Fantatra androany ihany koa fa any Maldives no atao ny lalaon'ny nosy manaraka amin'ny taona 13 sy 20 rehefa no andrandray ny Madagasikara sy i Comores fatratra. De nouveau ça va très vite et de nouveau là par contre toisika ihany ny vaovao izay sehatry ny fanatanjahantena izay ho tanterahana rampitso ny lalao mandroso ho an'ny dingan'ny apahenina amby folondalana ny fiadiana izay ho tompon-dakany Afrika eo amin'ny ekipa pirenena tsy misy pila ravinahitra na ny Chan andray ny Black Mambas Mozambicaine ny Bariany Madagasikara amin'izany ny tafafohy tamin'ireo mpanao gazety omaly ny mpanazatra sy ny kapiteny ny Bariany Madagasikara araka izao hitanterany Andrilalana Andriamasy kasambola manana azy izao. Mpilalao 20 mirahalahy no voatana farany andrafitra ny Bariany Madagasikara hiatrika ny Black Mambas Mozambicaine amin'ny fanintsanana hitrehana ny Chan 20 na ny fiadina izay tompon-dakany Afrika ho an'ny ekipirenena tsy misy pila ravinahitra. Teo ny lamireo dia efa niatrika ny laonosy tamin'ny Maurice farany teo ka rehefa raraka amin'ny Barea tany dia natsonana tevina amin'ny Barea Chan indray izy ireo. Fiarovana ny any Madagasikara na tamin'ny Jeux des Îles na tamin'ny Chan tsy hoe natao ambanin-javatra angambany ny tamin'ny Jeux des Îles fa mba nampifandanjana le izy misy ny mpilalao ataoko hoe ilay ny Chan tany amin'ny Jeux des Îles kanefany sanatrika hoe tsy eritreritra hoe ny Jeux des Îles tonga dia hoe horaraka zay no antony nandehanany any amin'ny Jeux des Îles ka voatery zany zahay tsy maintsy naka an'ireo mpilalao telo ireo hanamafy aty amin'ny Chan. Nateo aza vokatra tany amin'ny lalao nosy izay nandimy ny fahombiazan'ny Barea tany amin'ny Cannes dia nanambara ho vonona trano ireo mpilalao malagasy hiatrika Mozambika ny anaty-tolakandro avy izao. Volan'izay manomana dia hiezaka mafy izay mpilalao tady fandraisana lalao milady satria olo match voalohany tsy teny match retour fa ny match amin'ny lady ny tsy anay dia fandraisana no tadiavinay amin'ny lady tsisy ratsy. Amin'ny alady izao indray zany no hiaranoana amin'ny Barea Madagasikara isika
amin'ny lalao fanitsana Mozambika. Manao izay hanomboka amin'ny roa sasany tolakandro eny amin'ny kianja be Masina. Alefa Barea sady efa tsara taona izy ireo toy ny fanampiniera somary mahakasy ireo filoana liky vitivity izay manome vola 10 tapitrisa ariary. Izany menanao ny kapitaine izany ndray no alaina mahatonga dia azony roa alaina daoly izy dia amizay raha sanatriana dia fa zay le zany hoe tsy manamena kosa fe zany hoe mahafaty olona ray mahatsan'ilona mandresy. Omaly tolakandro kosa migadina dito Madagasikara ny ekipirena Mozambikanina. Izay ihany koa no mitondra antsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena tanimboly amina hektara maro no kilan'ny afo ao Frantsa ankoatra ny fatiantoka arabokatra dia mpitsangatsangana maro ihany koa no voatery nesorina tamin'ny toerana nisy azy ireo izay mifanila amin'ny toerana nitrangan'ny loza mampivarahontsana hatrany ny zava-misy any toerana ankoatra ny famaizana matetika tatoato mbola miaina ao anatin'ny toetrandro mafana dia mafana raha toy ny mponina frantsay. Tsy nitsahatra ny tombony fahamaizana atao la Frantsa tato anatin'ny herinandro vitsy. Tanimboly 500 hektara ao Normandie no fantatra fa potiky ny afo ankehitriny. Lasibatra indray teto amin'ity tanimboly iray hafa ity Omaly. Milina lehibe no nitarika ny fahamaizana ary nitatra tamin'ny roavolo manodidina izany. Nidina aingana teny an-toerana ny mpamonjy voina. Toeram-pitsangatsanganana misy toby filomanosana no mifanila amin'ity toerana ity. Maherin'ny 500 no fantatra fa tao amin'ny toerana io manakaiky rano mba anoerana ny herin'ny hafanana noho ny fandalovan'ny canicule any la Frantsa amin'izao fotoana. Tsy maintsy nesorina hiala ao avokoa nefa ireo mpitsangatsangana ireo. Hiala voly sy akarivotra no nahatongavan'ireo olona ireo taty nefa dia izao tradoza izao indray. Tena mifanakaiky loatra ny toeram-pitsangatsanganana sy ilay afony rehetra. Tirangata izao hita mihitsy ny fianaky ny afo andoron'ny tanànany. Efa nazo ny ampahany tamin'ny trano mihitsy aza. Niezaka nanao izay fomba hiarovana ny afo ao fa tena mahery vaika tokoa ilay izy. Sy mba avokoa ireo lalovany teto. Ny pitika afa voaka milina fijinjana vokatra matetika no mitarika ny fahamaizana. Manampitrotraka ihany koa ny fisiany tafio-drivotra sy ny hafanana any an-toerana ankehitriny. Nandray fepetra manokana ny tompona andraikitra any an-toerana. Tsy azo atao mampiasa milina fijinjana vokatra any amin'ireo toerana mandrivotra be toy ny faritra Nord sy Oise. Ont prononcé des interdictions de moissonner. En Normandie, Omaly any nitrangana firetana hafa ihany koa teto amin'ity toerana ity. Hier encore, fianakaviana 12 no tandindondoza tamin'izany. 15 habitations tout autour. Les vents ont fortement attisé les flammes. On va être en plein dedans, je dis à mon épouse, sauve toi. Teto amin'ny manodidina ihany izay saingy tsy voafeny afo noho ny fitsokan'ny rivotra mafy loatra. Ça va pas loin. Niezaka nanao ny asany ihany koa ny mpamonjy voina nahafahana ny feny afo. Ataonay ho loha laharana trany ny fiarovana ny mponina sy ny fonenany. Nalavidavitra miala amin'ity toerana ity aza ny toerana ny angainay. Arak'izany dia ahina hidina ny tamin'ny famokarana ao la Frantsa amin'ny taom-pamokarana manaraka. Ankoatra ny famaizana toy izao, antony sy mampahazo aina ny fambolena ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro. Zay aloha ny actu fa ireto kosa no zana-pantarana no manana ho antsika manaraka. Ho anatsirabezika anatin'ny Kilonga Kinga iresadresaka amin'ny valosoa isan'ny zandriny indrindra amin'ireo mpanao freerunning. Ny tontolon'ny fanatanjahantena momba ny Shanna kosa no fanontaniana napetraka ao anatin'ny Oyanao. Ary festival hafakely natao tany Paraguay no entina amintsika ao anatin'ny Insolite. Iarahantsika mijery ireny rehefa avy eo fa izao aloha dia hiato vetivety indray ato anatin'ny dokam-barotra.